Teo amin'ny vals, tononkalony dox. Moa ianao tsy teo antratrako, ary efa sambatrao. Namolivoly ny takolako teo an-taingo tavanao, ary azoko natao ny nioty anao atao hivoninkazo fanaperana. Eny, azoko natao. Eny, azoko natao, tsy honanda ianao. Efa niaraka niovitra ny fanahy mifankatia, nefa tsy nioty aho. Ny hitiavako anao dia ny anitrao tsy fantatro no nofisiko dobry. Fa ny anitrao tsy fantatro ao anatin'ny vinaniko dia nivoatra hifandrindra amin'ny nofinofiny mamiko. Aoao, mianokao, mianokao dobry dobry. Tsy nioty aho ary tsy ioty anao. Aoko zava-miafinamiko izay rehetra aminao. Ndrao anao ny etahetako, ny etahetako vitsika.